Loharano fahavaratra. Ho lalaovin'i Eddy, Tahiry, Eva, Sahondra ary Aina. Koba! Mafana mamy! Koba! Koba vary zareo a! Mafana mamy! Sady mafana mamy a! Tsia. Fa le rangahy ty koa ve adala e? Koba! Fa inona ity mahazo anao? Miantso koba aho, miantso vide ary e! Efa aty an-tokotany mbola miantsoantso eo ihany. Sady nahoana koa no miverina atoandro be ohatr'izao? Tsisy tsena e! Tsisy tsena. Koa naninona nody fa tsy niandry tany ihany? Masiso le koba, saika nitorahan'ny olona ny koba tao anie za e! Maninona tsara hoe ry Jaobe? Masiso be le koba e, fa nataonao ahoana? Zao e? Masaka masiso ary no nataonao tao e! Fono! Loza! Dia ireo rehetra rehetra ireo izany simba aby? Ireo simba aby, vao tatsy aloha tatsy anie dia miverina e! Ataovy matotra koa anga moa e! Io mihinana anankiray aloha ianao dia andramo. Efa henoko izany fofona izany fa mahason-dilana be. Ohatran'ireny fromage ireny nefa koba. Nefa ny ahy dia efa naveriko nafanana tsara ilay tamin'ny maraina. Zay no efa teneniko anao hoe tsy tsara ireny entana efa maly ireny fa aleo manao vaovao. Ka io resy bika be io avy eo ariana fotsiny e! Dia izao ny vokany e! Atao ahoana izany ireo? Andriamanitra o, tena faty atoka iray lavaka koa ity. Sao dia mba nataninao andro be ary ny entana? Eh ramatoa Divo, misy tanin'andro ve izao e? Hitanao andro manjombona io nefa. Isan'andro isika mivarotra entana mialin'andro, tsy maninona fa izao vao hoe masiso aho masiso. Nefa izao ny tsena no tena mandeha amin'ity andro somary manjombonjombona ity. Sao dia andro vaovao ary izany aloha? Tapak'andro izany tsy hiasa? Misy vola anaovanao an'izany ve ao? Fa tsy nahalafo mety izany ianao? Io 200 io no lafiko tany. Eh! Isaora angaha le koba raha tsy mino ianao? Shh! Dia atao ahoana izany? Zio izany sakafo atoandro eo aloha. Raha tsy dia fa inona o? Na ny kisoa ary ve ho tia an'io? Tsy hohanina any aloha. Ndana rangahy mitrosa koba kely aloha. Ndana rangahy ianao mandeha fa tsy mahavita an'izany intsony e. Za ve sady hahandro mbola za koa no andeha ho any dia aleo zany hijanona eo. Fa le tamin'ireny ary mbola tsy voaloa dia ahoana zany? Dia teneno hoe atambatra hoe fa maty antoka anie. Aleo ianao mihitsy aloha mba mankany fa ianao mba mahazo ka, ahy mety tsy hanome intsony. Halako rangahy tony lehilahy mohaka tony. Tsy mohamohaka anao ahoana e? Ianao ihany no manao vary masaka masiso ao anaty kobo. Vary masaka masiso inona fa vary tsara no nataoko tao. Tsy io io io, hoano aby io. Zany rehefa lohana ludo loatra. Raha tsy nitairiko izao ilay maly iny a! Lozana miohaka ery amin'ny sisin-tambohan'olona ery. Miandry famerim-bola fa tsy manao lido zany e! Raha tsy hitako ilay maly iny ko! Zany ihany vao mahatonga an'io entana io tsy lany. Zalahy hividy koba dia zay no nendrasiko teo. Aiza dia be resaka eo moa e! Zaiza na aiza course vitsika zany, telephone ary tsisy ato an-trano e! Koba tsara mamy be io rangah ko zao aty a! Asa hoe atao inona io zao? Tsy hohanina e! Ndana rangahy midio any lalina an'io atao vary boba any aloha. Ndana rangahy ianao mandeha indray sady ny feonao feom-behivavy mety mba ho tia zalahy. Ianao faly hipetraka fotsiny ato an-trano ato ndana mba mitety Faly hipetraka fotsiny inona e? Ndana mba Fa iza mitety ndray. mahandro andreo? Ianao mahandro fotsiny fa za anie no tena tompon'ny ketrika amin'io e. Jereo tsara fa io zao dia faty atoka makany makany. Zao tsy maintsy hitrosa indray hanaovana entana vaovao. Fa nga zany tsisy vola intsony eo e? Vola inona e? Ry rangahy ty koa ohatran'ny reny inona eo. Dia ho any amin'ny CEG any angamba aloha ny hivarotra androany ka. Sady efa mirava izay ny mpianatra any. Sady zao atoandro zao noana noana re dia tonga dia mba mividy misimisy. Tapany ity hevitro fa alao any mihitsy e. Io tokoa ary fa mirava, mpianatra. Koba ô! Koba ô! Koba vary zareo a! Mafana mamy e! Iny koba vary e! Sady vao mafana. Ny koba rankizy a! Mafana mamy e! Koba ô! Mafana mamy e! Inona koa ny alehan'i dada aty am-pianarana aty no tsy rariny. Kesarindra! Eh! Kesarindra hoa! Ah! Inona ny alehan'i dada aty? Vary traka. Inona indray moa ity fomban'ity ity inona? Fa vao maraina dia lasa tsy mametraka rano akory. Tara! Sao endasina ny koba? Ndana mody haingana matsaka fa sahirana izay mamanareo ao. Ataoko anay mbola miverin-karena. Ndana haingana moa aloha. Dada koa rangahy manao izay mahamenatra amin'ny ankizy a! Sady le aty amin'ny vavahadin'ny école-nay no mivarotra no mbola miteniteny ery. Inona koa izao no mahamenatra amin'izany? Mivarotra anie ny alehako aty fa tsy mangalatra e! Foza tena be e! Andalo aloha hividy paraky haingana. Tsy aho tsara hividy an'izany an! Dia hody. Dia hody ndana ho'a aloha hividy paraky a! Ako dada tsy hividy an'izany. Fa mbola mamerim-bolan'olona aho. Humm! Mahamenatra be. Sasarendra aty kely angaha ohatra e. Ndana ho'a hividy paraky haingana haingana fa lany le anaty kely sisa. Hody aho fa menatra be. Lasa aho k'lou. Sarendra! Atao firy ilay koba anao ramose? Roa? Io ary e. Dia mangalà ao. Koba! Mafana mamy! Koba! Ie, vaovao mihitsy io ka! Atao firy ny anao? Ao ary e! Ah, tsy ravina fotsiny izany io fa ngeza io, ngeza io. Tsara io sady mamy, mafana mamy! Lakilaky fa zao any any eto ah! Ô ry Jaobe a! Fa inona ity mbola atao ambony fandriana ihany? Andro efa firy izao? Tsy salama anie izaho io Neny e! Tsy salama maninona e? Efa niteny anao aho omaly hariva hoe sao ohatran'ny mangorangorana be izany aho an! Asiany taso angamba. Hay, sy aho e! Izany mihitsy ny problème anareo lehilahy itony. Gripa kely io dia ohatran'ireny ho faty androany ny androany. Tsangana teo fa aty ary izao ny asa mitombo. Mandiavanao ny mahazo ahy. Efa mpahazo anay izany grippe izany tsy mahataitra anay na ny kely ary. Tsy ny anareo io olona mievina kely io fotsiny. Heverinao fa moramora ve ny lalana vitako ao anatin'ny iray andro? Tsy mitsangana moa rangahy fa ity izao ny asa miandry a! Ary inona ity hoentinao toa akondro lozotra kely sady be rirany be. Iny ve ho ampy? Izao ny azon'ny volanao izao. Sady ity izao an, vary no nentiko fa tsy misy koba intsony ny azon'ny vola. Saika hiteny anao hoe aza mividy an'ireny vary sina ireny fa tsy zakako ireny. Vary anaovana koba io fa tsy vary hohanina e. Venao ity ve ao tsara e? Henoy aloha, koba vary an, niakatra faran'izay lafo be. Tsy azo vidiana intsony. Ny voanjo an, vao maika loza, sady tsy fotoanan'ny voanjo hono izao. Dia avy dia nataoko vary sina, dia akondro an, dia siramamy, vita ny chocolat. Hum, tsy mety izany e. Inona rangahy no tsy mampety an'izany e? Hamono tsena indray izany ny ataonao io? Sao dia mba nanaovanao rendrarendra indray ny vola e? Vola ohatrinona no nentinao teto? Andana rangahy anontanio mpivarotra fa zany koa iny halako io tsy matokitoky olona io. Hitako anie io akanjonao miovaova isan'andro io e. Akanjo 503 rangahy tony fa aza dia zany ny asiana sira be eo a. 503 zany olona le mikorobaka be ireny. Akanjonao tsara be ireny koa dia ho 500. Ny anay zao ny kapa jereo fa goaka aby ny vodiny tsy misy solo mihitsy. Ny anareo koa ohatry ny alahelon-kanina izany no tena andamahanareo eo raha. Le hanina tsy dia ahoako loatra e, fa le rendrarendranao ity dia ny entana indray izany no lasa sombany. Ka aza asiana resaka an'izany aloha rangahy fa tsisy idiran'ny akanjo mihitsy ity fa tena matotra izany teneniko anao izany hoe lasa lafo be ny koba. Dia aleo mitoto. Mitoto. Mitoto vary re e! Vary efa vita ko totoina atao ahoana e? Fa io anie le anaovana koba e! Io vary mora teny an-tsena mora noho ny kilao an'ny koba. Andriamanitra ô! Ianao izany no mitoto azy? Ah tsisy hery amin'izany. Za zany sady etsena ny andro ny hitoto. Mazava ho azy, ianao ihany no mipaingopaingo amin'io any, na ohatra vary vita no entina, vary efa voatoto. Nareo koa otrany tsy mahazo teny gasy efa hoe lafo be ny kobam-bary ko mbola inona ihany. Sady otrany efa lohany izany vary hoentinao izany. Io rangahy mora! Tsy mangidy izany io rehefa tratran'ny siramamy e! Dia efa ianao no nitondra azy avy any dia totoy ary. Hono koa leretsy tena mandreraka mihitsy e! Dia aiza izay voanjo e? Fa tsy efa noteneniko teo ve hoe lafo be koa ny voanjo e! Dia ny neritreretiko a! Tsy mila an'izany intsony tsika fa io akondro io a! Tsy ariantsika ambakan'ny hodiny fa ilay hodiny io no tetitetehina dia endasina kely amin'ny siramamy dia iny atao solon'ny voanjo ao Sao dia anatiny ao. heverinao fa kisoa ary no ivarotako any e? Mety rangahy izany a! Nahoana raha ohatra hoe nahena fotsiny ny voanjo rehefa izay? Tsy mahazo ininona hoa ilay vola omenao iny. Dia hivaro-kosoka izany? Izay izany vao tena ho faty io tsena io ka. Tsy aleo hoe mba misy kely fa izay tsisy mihitsy e. Ko reny aza entana tsara tsy mandeha ko maika fa hanao varo-kosoka zany hoe sy hividy e. Mamy rangahy io rehefa misy siramamy fa inona ary ity a. Enao ihany no mahita an'izay dia ataovy ary e, za tsy mahavita. Tena te ho an'izany fiainana izany aho rangahy. Vola tsy misy an, trosa mitambesatra, sakafo tsisy ato an-trano, efa-trano etsy andaniny an. Leo be aho, hamono tena aho rangahy fa izay no vahaolana farany hitako. Leo aho. Toa miteny irery? Inona koa ianao e? Za tsy hivarotra. Ianao no amidiko eo? Mba hendry hoa e! Olona efa antitra efa nanjavy kely io mbola mitapitapy ihany. Ianao koa ohatran'ny manatsafy, tsy fahitanao ve ity olana be ato an-tokantrano ity e? Dia inona izany no mba andraikitra raisin'ilay raim-pianakaviana amin'izao fa toa lozana midinaka fotsiny eto? Sa miandry mana latsaka avy any an-danitra? Ilay raim-pianakaviana efa hatrizay nitady vahaolana fa ilay renim-pianakaviana no mipetra-potsiny. Lany ianao indray mitady. Inona tsara? Raha nisy ny niketrika nampandeha an'ity tokantrano ity dia izaho ny anisany. Inona no nandeha eo? Iza no nanao hoditr'akondro tany anaty koba tany nahafaty ny tsena tsy ianao? Izany ihany no hirahirainao nefa ny hakamoana no be da be. Kamo an, jerenao ty ivarisa amin'ny tongoko ty zao de kamo, voatetiko Antsirabe Raivohitra, ianao ty matavy ohatran'ny inona ato an-trano ato fotsiny. Ndana ndray ianao mba miantsoantso e. Ndraso Paoly. Zany ary ko. Ianao koa ohatran'ny mankaleo be anah mihitsy. Efa haiko izany rangahy ty a, na tsy tenenina aza. Hitako amin'ny fihetsika ataonao mihitsy. Sady ianao ilay tsy mahay mitantana mihitsy koa no mahakamo ahy. Tsy mahay mitantana ahoana e? Vola 5000 ne omenao ahy mandritra ny herinandro e! Zaranao ary aho mahita sakafo ao anatin'izay, iza koa nisy olona hitantana 5000 herinandro izany? Leo aho rangahy, miala koba, miditra koba, koba ny lemana tsisy farany, raha mivoaka any amin'ny WC koa ianao dia mbola koba ihany. Ko hahita inona e? Tsy mahavita intsony aho, ataovy izay tianao atao eo. Alao aho himehy. Marina raha mba tadidiko intsony ny tsiron'izany vary izany. Eii. Raha zao ary angaha no mahita vola tena roa kapoaka anah irery, ilaofako kotileta dia asiako lasary kely miaraka aminy. Sakay e! Mirediredy. Io ny koba lery no. Tsangam-bolo be amin'izany resaka koba izany efa mangina ianao. Mianda! Mianda! Voay fa zay ihany e! Tena zay le adala be iny vao tonga. Fa taiza ianao? Mba mijery lera ve nareo? Andro amin'ny 12 alina anie izao e! Calme aloha ianao fa inona ary ity midabaddaba ity mangina Tsy misaina mihitsy. Fa matory aby ny Izao ve mba ho karama ihany? Tsy hainao fitaintainako teto. Ao aloha ianao hidirana e! Mikisakisana ianao hampidirako an'ity zavatra ity. Aha raha teto tsy nohanina. Tsy hisy Kisana ho sakafo aloha. ao. Mikisana sao dia ho tontotra eo. Andriamanitro ô! Fa inona koa ity biby hoentinao miditra ny trano ity? Ah, biby maso io e. Avoakay tany io a! Tena miteny anao avoakay tany io. Ianao ve adala e? Hidio io trano io aloha. Sady biby mainty be toa mena maso be ohatran'ireny iny indray. Ah, tsisy atahoranao io e. Hitondra soa antsika ity. Orjaobe a, tena ataovy resaka matotra fa inona ity ataonao ity e? Tena marina aleo aloha fatoriko eto amin'ny tongom-pandriana eto e. Fa inona io? Osy io e. Dia atao inona? Mba mangina aloha rangahy fa ianao koa efa hoe moramora. Ka mandreraka anao ny zavatra ataonao. Ny olona teto maty misary hatramin'ny maraina tsy mihinan-kanina. Any ianao dia tsy hita, izao vao malala miditra ny trano. Ataovy veloma hatreo izany e, androany sisa tsika tsy misakafo. Onerantsika rahampitso izay. Fa tsy nitondra hanina izany ianao? Io aloha no nentiko e. Taiza ianao nahita vola nividianana an'io? Inona aby ary izany fanontaniana izany e? Ka tokony sakafo no nentinao ato an-tranoko. Io mihoatra noho ny sakafo io. Tsy azoko. Ato ho ato dia hirefotra ny fiainantsika. Ianao ve mi-delire e? Tsy mi-delire aminao aho e! Veloma hatreo rafahantrana. Voan-tazon-karena koa ity. Osy kely io oviana ho ngeda raha io ny andrasanao hanarina ny fiainanao? Tsy azonao mihitsy ilay izy. Izao aloha no teneniko anao, efa matory tsara ve sa renao? Fa inona e? Secret ity a! Andremo ianao sao miteniteny amin'olona any. Tsy ilaiko mihitsy bebe resaka any. Nisy fikambanana nidirako izay an, dia manomboka androany dia hiova ny fiainantsika. Izay ihany angamba no azoko tenenina anao aloha hatreto. Tsisy azoko mihitsy aza izany. Izay fotsiny dia mba manaraka fotsiny ianao e! Io osy io an! Sao dia ampijalijalianao fa ompiana tsara io, karakaraina tsara, ampandroana, omena tantely, hosora menaka. Inona? Osy masina io, mampitombo ny harentsika io. Ataoko adala ianao ka ho tezitra. Tsy adala aho fa zay no marina fa karakarao tsara fotsiny io, zay ny hafatro. Humm! Zafady aloha! Ataovy eo izay ifanarahanareo. Dia manomboka androany an, sao dia mividividy henakisoa any fa tsy mety intsony, tongolo gasy, voanjobory. Fa inona ny zavatra nataonao ry Jaobe a? Zay fotsiny hoa. Za ve tsy afa-ndeha mony e? Ok tsy tia vava sao dia ahitan-doza. Araho fotsiny ny teniko dia hitanao ny zava-mitranga. Arono aloha e! Sao dia tokony alefa any an-tokotany ity zavatra ity fa tsy hiara-tory amin'io ato Tsy mihitsy azo aho. alefa any izany io. Ady mamofona be any izy izany. Fofon-karena Maharary be izany. ohatran'ny inona? Fofon-karena. Tena mety anao ity ah. Le tainy boribory kely ireny aza tsy ariana fa fonosina tsara dia ampirimina. Iza ary no namosavy an'ity tany? Fa raha eto an-tongom-pandriana eto no atahoranao jereo fa ataoko etsy amin'ny tongo-databatra etsy aloha izy. Loza ity marina. Ao aloha ry Sarindra vita eo io frigidaire io a! Soloina an'ireto entana vaovao ireto fa tsy. Mbola be dia be nge ao ry Neny a! Ary io any daholo ireo aloha ilay vaovao ihany no hohanina fa manjary sao dia mankarary. Hum! Eny ary. Ah, tsy omby koa nge ny frigidaire raha ny vianao ireo e! Na dia ireto yaourt ireto ary ve asorina? Ireo ve tsy efa lany daty izay e? Any akaiky. Aiza ary ry etsy? Crevette io koa ve atao an? Ie, atao an'ilay mivaingana. Hum. Hihinana an'izany crevette aho izany. Avy dia manandrama e! Mangalara io raha hihinana. Nga io efa mety hohanina? Itony ve tsy efa masaka itony anaty sachet itony? Aia koa moa neny a! Ilay izy ary ohatran'ny komaimbomaimbo izany ko! Sasao e! Sasao fotsiny dia avy dia hohanina. He ohatra malodalodaka be. Ampidiro haingana moa re ity izy fa mbola maika hijery an'ilay entana novidiana teo any. Sa ndry tsy hanohatra? Efa vita. Ity moa izany na tsy haidina aza ity frigidaire ity. Hidio! Hay koa e! Ohatran'ny tsy hahamidimidy aza fa mitsetsina be. Ao koa! Ty sase an-dry ty anie no mibahana be eo e! Ampidiro tsara! Zay e! Atoseho tsara! Zay! Zay zao izy mihidy. Ndao hijery an'ilay kiraro sy ilay akanjo amin'izay aloha fa tsy. Ny ahy izao ito tena tiako be. Fa angaha moa ity tsy anà e? Anà tiako. Ny eny ilay hoe tsy hay vidy fa ohatran'ny hoe makobisy kely ozy iny ny paoziny. Anà ity ka! Ny an-dry ity kiraro menamena ity fa anà ity. Dia neny indray ve izany mividy an'ilay izy fa tsy ahy? Sao dia mividy anankiroa ary tsika? Aa! Anà ity ka! Andraso nge ho araka fa ahy no haonina an'io e! Sa ve diso aho? Aa, anà mihitsy ity. Nefa akia ohatran'ny mety amiko e! Sady izaho tsy mba manana tenisy izany. Ee, an'i Neny izany iny. Are le blouson cuir mavokely? Ao! Ao farany ambany amin'ilay sachet be. Tsa iny fa le ngeda! Le sachet ngeda be indrindra. Hay Ao! Tsara ery anga! Tonga dia fantan'ny olona hoe vaovao be ery izao ny ahy ity. Ny ahy ity no entiko miantsena rahampitso indray. N'inona? Ireto paoziko ireto ko. Jereo. Fa angaha mbola hiantsena rahampitso e? Ah, mbola hiantsena foana? Tampotampohany koa toa. Izany fiainantsika ry kala. Ohatr'izao rangahy taloha koba masiso no hohanina. Eny e! Mpalahelo. Izao antsika te. Inona angaha izao ny atao laoka? Inona no tian-dry amin'ireo zavatra novidiantsika ireo? Aho ohatry mba te hihinana an'ilay zavazavatra hoentin'ny olona eny an-dalana. Tamin'izay aho nifanena tamin'olona dia ohatry ny nitondra. Ilay koba? Ah, tsy koba ilay izy. Izy ohatry ny nitondra vilia vilia transparent angamba izany ny anaran'ireny ry neny. Inona izany? Izy mifampisarona kely dia nisy paty jaune ohatry ny marron marron izay nga sa ohatry ny kimaintimainty izay ny lokony e! Tsy haiko na paty mitovy amin'ilay ery akaikin'ilay olona nipetrahantsika taloha fa ilay izy tsara raha ny fahitako ny lokony an! Ee, ka aloha manaraka indray zany aloha poulet dessert eo aloha ny atao. Te hihinana an'izay aho izany rahampitso e, any amin'ireny hôtelitely tsaratsara ireny. Ao fa raha mahita dia vidianana e! Ny vola ve no tsisy? Fa hono tokoa ary Neny, inona marina hoa izany mba asa nasolon'i Dada an'ilay mivarotra koba fa isan'andro hono izy tena mitondra vola be ho antsika. Ataoko ki Nazary nga mahalala an'ilay izy a! Rehefa manontany azy dia ataony fa mangina izao foana, za ihany no teneniny mangina nareo fa vola raisina hozy. Dia manahirana be miady hevitra aminy fa misy an'ita ndry ilay fivoriana ataon'ilay amin'ny alina io. Dia isaky ny avy mivory zareo zany dia mandray vola. Dia tsy haiko hoe inona fa izay aloha no fantako. Sady tsy mba miandry paran'ny volana fa dia tena hoe isan'andro. Vola be am-pahakehy, ireo ve ho lanintsika? Fa izay tokoa akia ry Sarindra a! Tandremo ndry be resadresaka amin'olona any fa ny tsy tia antsika anie izao betsaka e! Mialona daholo izao ny iray tanàna mahita ny fiainantsika ohatr'izao dia aza tia be resaka, aza tia kiresadresaka amin'olona. Ny fiainantsika kosa aloha tena tonga dia mivadika ambony ambany be e! Ka izay manko no teneniko an-dreo raha misy mampiresaka any na misy manontanintany dia akombony mihitsy ny vava fa sao dia maningotra ny antsika izany. Tsika ve ry neny tsy tokony efa mba hanana tomobile amin'izay? Calme ndry fa efa any an-dalana izany e! Efa nanafatra any dada! Ny antsika manko tsy mividy an'ireto fa aleo tonga dia ilay avy any an-dafy fa tonga dia sûr tsara amin'izay. Hay e! Tena lasa mpanankarena ihany tsika aty marina. Tsy hita akia fa izay ilay kodiaran-tsarety ny fiainana. Tena ohatran'ny tsy misy. Mivadibadika eo. Enga anie mba hitohy fotsiny. Hay aloha ry Donné e! Ieny tompoko. Efa ela ve nitondra tomobile? Ie, efa folo taona mahery teo izay tompoko. Izany mihitsy ilay ilaiko ilay olona manana traikefa ohatr'izany e. Complet ve izany ny permis anao aloha? Efa complet mihitsy ka, efa mahazaka semi remorque aza. Humm. Taiza zany ianao no niasa taloha? Soferan'ny Damji za taloha fa nikatona le orinasa de tsy maintsy voatery nijanona daholo moa zany ka. Nisy fiarako maromaro anie nampiasan'ny zalahy tao e. Fa rehefa nikatona de olon-kafa indray izao no mampiasa azy. Hay! Nitondra entana tamin'ireny mantsy ny asanay hatrany atsimo any. Fa ny ahy tsy tiako mihitsy ilay tsy manaja fiara. Aza matahotra ianao fa za indray tena fatra-panaja fiara loatra aza angamba ka. Misy mantsy ny zalahy rehefa hoe tsy tompony dia nalavaka azy hitsiana any. Ah! Afaka maka renseignement amin'le orinasa tompona orinasa taloha io ianao fa tena anisan'ny mba tsara fiasa ihany tsika tao. Izany hoe sendra ny tsy azo anoharana moa e, mikatona ny orinasa fa hita ny tompony dia mijanona. Aleo mifamarafara tsara mantsy aloha mba tsy hisian'ny adiady e. Izay no tena marina aloha e, amin'izay koa mba mateza ny fiaraha-miasa. Hanao taxi-brousse izany no tena niantsoako anao e. Misy sprinter izay ao vao azo dia hanao Antananarivo Tuléar. Tena mety amiko izany ary tena misaotra an'Andriamanitra mihitsy aho fa zay indray vao mba hahita asa. Mafy ne no mitady amin'izao e. Izay aloha dia marina e. Fa ny ahy misy fepetra, apetraka ety am-pandohana ihany izay. Eny e, misy fepetra daholo moa rehefa orinasa e. Ka ny ahy miavaka amin'ireny mihitsy e. Inona moa no tianao ho tenenina amin'izany patron? Tsy azo andefasana hiram-pivavahana ny fiarako an, dia tsy azo itondrana mpivavaka ihany koa. Dia tsy azo asiana an'ireny soratsoratra tenin'Andriamanitra sy ny sisa ireny e. Tsy tiako mihitsy ireny. Tsara hoe patron, ahoana moa izany ny ahalalana hoe mpivavaka ilay olona anaka tsy misoratra eny amin'ny tavany e? Fantarina meloa e. Indrindra le hoe mpivavaka manao mission ireny ohatra. Zany hoe raha ny azoko tsara zany de ho anontaniana tsirairay ny olona? Aa tsy hoe anontaniana tsirairay fa misy an'le mpivavaka manao location ireny an, tena fady. Zany ve? Raha ny tena marina anie patron, nisorohana loza ary tena mila mivavaka e! Tsy ilaina hoa! Eny an-dalana eny ne ka tena manahirana e, misy mpananka an-dalana, misy jiolahy, ny accident tampoka tsy ampoizina, mba mila an'Andriamanitra hiaro e! Zay teneninao farany teo zay zao dia efa tsy mety amiko a! Tsy ilaiko ianao miteniteny an'izany rehefa miditra ato. Mazava aminao zany? Sarotra be koa zany condition an'ny. Sady tsisy atahoranao zany e, raha reo fiarako reo, fa misy mpiaro reo. Raha tsy voahajanao izany dia alao tsika mifampitro-drano dia ny aty am-piandohana. Eny e, sarotra ilay izy fa mila vola koa ny fiainana ary tsy maintsy miasa e, aleo fa ezahana. Izay mihitsy. Dia saika adinoko an! Tongolo gasy an! Ny kisoa tsy azo entina ihany koa. Zany ve? Ary raha za moa zany no mihinana tsy hitanao ihany ny sakafo eny andalana eny sady ireny koa no matsiro e! Tsy olana zany e! Fa rehefa avy mihinana ianao dia sasao tsara ny tananao vao mandray an'io volant io ianao. Eny ary e! Raha zay angaha dia mba misy azo idirana fa le condition teo tena manahirana. Fa tsy atao resaka ohatr'izany fotsiny izy ity e! Mila manao taratasy mihitsy tsika. An? Ary efa tonga amin'izany mihitsy ve? Mazava ho azy ka! Vao misy zavatra tsy voatandrinao amin'ireo dia ny ain-dehibeako mihitsy no manaraka. Tsy vazivaziako mihitsy izany. Ao fa matotra tsara amin'izay e! Rehefa hifanekena ohatr'izay dia aleo fa arahana antsakany sy andavany. Hay, andao ary hanao taratasy tsika izany e! Azafady tompoko, mialohan'izay. Tsy satria sonia moa ity ho atao ity dia ny karama ve izany mipetraka amin'ilay efa voasoratra iny sa mety mba hisy fiovana ihany ao aoriana kely? Resaka karama izany indray tsisy olana e! Rehefa voahajanao tsara ny fepetra, mihoatra lavitra noho izay aza ny vola azonao. Any kosany e! Vao izao tokoa ianao no tafiditra ato an! Fa raha efa elaela ianao dia fantatrao tsara hoe iza izany le Jao le grand izany. Amin'ny tomobilako manko misy an'izay daholo. Zany a! Mino aho zany fa mety androany aho dia mandray karamako. Tsisy olana zany fa hajao fotsiny ny fepetra. Firy place moa ilay tôbila hoentinao iny ry Donné? 32 places iny fa ahoana? Dia malalaka ve aloha ary nareo manomboka amin'ilay quatre e? Nga moa ny anay misy hoe malalaka zany e! Ny asako ne efa hitanao ihany fa io mivezivezy Tananarivo Tuléar io e! Dia izay nefa ho an'i Tamatave dia ahoana? Ka rehefa misy fifanarahana moa dia mety foana ka! Mandritry ny herinandro eo ilay izy an! Eny e! Fa fantatrao tsara fa tsy tomobilako iny fa sao dia hoe maimaimpoana any fa hoe vadiko a! Izy nge tsy hoe maimaimpoana fa mba mba hoe kosa hoe misy réduction e! Aza manao an'izany ianao fa reny ary tokony hitombo mihitsy ny karamako. Za olona tsy afa-mihetsika any zany fa miandry anareo herinandro any. Fa iza ilay hoentina anie? Ny fikambanam-behivavy eo am-piangonanay. Tray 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 tray. Tena fady mitondra an'izany ny tomobilanay iny. Fa ahoana koa e? Ary ianao ity any tena manadino resaka a! Efa zay le niteneniko anao tamin'izaho vao tafiditra niasa hoe tsy azo itondrana mpivavaka, tsy azo henoina hiram-pivavahana, tsy azo asiana an'le soratsoratra Jehovah mpiandry ahy ireny any anatin'le tomobile. Nanaovana sonia mihitsy izany. Ka tsika koa tamin'ireny efa alina loatra ny resaka dia ngamba efa natory aho dia tsy henoko intsony. Zany ary moa. Rehefa mahay ny torimaso dia adino aby ny zavatra nefa important be zany. Dia ahoana izany? Za nefa efa tena niresaka tamin-dry zareo mihitsy hoe le vadiko sôfera dia efa faly ery izy. Hum, hajanony any izany. Ary maninona raha elana mihitsy izany fikambanam-behivavy izany fa hanimba ny asako? Hum, raha tsy inona ko. Ko ohatry ny tady hanotatatana nareo ko. Ny anao izany ara no tena tsy mazava fa misy zavatra maizimaizina matoa tsy azo itondrana mpivavaka. Hum, na mazava na tsy mazava mampidi-bola aloha dia eretanao ko. Tokony izay tsy mampidi-bola izao no nialana any daholo. Mitandrema tsara fa sao dia hanidi-doza. Tsy mampidi-doza izany izany fa misy zavatra tantaraiko anao marina aloha e. Hum. Momba ilay asako ihany moa izany ko. Tamin'ny herinandro teo iny ne ka nisy accident be niseho tao. Hum. Potika ny tomobile anankiray miaraka amin'ny entana à valeur be fa ayayayay tsisy dikany ny nanoloany azy, ampitson'iny no soloiny tomobile roa tsara be. Mandrekiaka. Manankarena anie reny izany patron anay izany e. Tena manam-bola marina izany. Lazaiko Aiza anao misy fotsiny olona fa hahavita jereo. an'izany raha hoe olona tsy manana? Tena manam-bola izany. Ny sprinter an'izany folo. Ny camion-ny anankiefatra. Ny trano amin'izany tsy lazaina intsony. Vao miditra ny vavahadin'izany ianao fa ha! Manitra an'izany e! Ha! Confort be tena. Izay no heviko aminao hoe tsy ialana izany izany asa izany fa ny vola mipatrapatraka mihitsy ao. Tsy hitanao amin'ireny hoentiko mody ireny? Fa inona no tena nampanankarena an-dry zareo ohatr'izany? Hum, ny amin'izay indray aloha tsy fantako e, sady tsy idirako lalina. Fa aty koa no tena mahatsikaiky. Hum. Fa izany patron anay izany anie ka tena tsy mikapy e! Zany? Mijery an'izany eny an-dalana ianao tena tsy ampoizina hoe tony koa ve dia manam-bola, malotoloto paozy hafahafa izay. Fa ahoana koa izany? Tsy haiko mihitsy. Raha izao paoziko mandeha miasa izao, hitanao izao? Ohatry ny hoe izaho indray no patron-ny fa izy indray no mpiasa. Misavoritaka anie izany e. Za tena kindraindray aho menatra ihany hoe ity ve ny patron-ko? Fa ataony aiza daholo ary ny volany e? Tsy haiko a! Ireny sasany ireny mena antsika ireny. Tena mahavariana koa nge fiainan'ireny olona ireny. Sady izany ne ka mahalala tanana e! Humm. Ze tonga ao ka mifanaraka amin'ny toe-tsainy dia efa tia ny vola, mandeha ho azy fotsiny. Sady izy kosa aloha tian'ny olona, manao asa soa be tsy laitra mihitsy iny. Kay ve? Humm. Fa le amin'le programme-nareo aloha mitadiava tomobile hafa fa tsisy hevitra le aty amiko e! Hanimbako. Tsy maintsy izay izany. Miteny tsara anareo aho zay a! Hein! Raha mbola te hahita loza dia midiradira aty amin'ny tokantranoko aty ihany. Allez mandeha! Manao foana. Hono ary izy mianaka. Fa lalana avy aiza izany nampidiranareo an'ireny olona ireny ato? I Fepira moa miteny aminareo fa tsy ilaiko ny mampiditra an'ireny mpivavaka mpivavaka ireny ato anatin'ity tokantranontsika ity. Tena mifona lesy Jaobe fa le izy ne tsy nampoiziko mihitsy e. Mifonafoana efa impiry tenenina. Sa ve nareo te hiverina hihinan-koba e? Aiza koa moa e. Zareo koa ne tsy nitsotra tamin'ny voalohany fa hoe mba hisy resadresaka kely ataony fotsiny kay moa vavaka no nataon'zareo tato. Sady ny zavatra nataon'ilay olona ange ry dada ka tsy ratsy. Mangina ianao e! Inona mihitsy ary no ataoko anareo mianaka ireto vao azo ny zavatra teneniko? Za zay dia efa miteny a! Tsy atao mandroa mantelo izao fa hahita anareo. Azafady moa e, tsy faniniana enga iny e. Tsy maintsy mandro nareo. Miala fady. Fadin'ny inona? Izao zavatra ataonareo izao e! Izao dia izao. Hatsara ianao o! Ary ianao tsy ilaiko be famaliana ohatr'izany a! Zany lahy dia ekena izay teneniko. Za ry dada tsy hanaonao an'izany zavatra tsy azoazoko izany ka. Ka raha mbola tianao noho zanako dia tsy maintsy e. Sa ny aina anao? Ka rehefa hoe tsy maintsy atao kay dia atao a. Didy izany fa tsy baiko koa e. Zao dia zao nareo dia mandro. Dia misy zavatra izay aty araraka anareo amin'ilay rano dia izay no androanareo. Eny ary. Tandremo sao dia tsy ampiasana a! Fantatro foana io. Ny tseroka no afaka an'ireny savony ireny fa ny fady ohatr'izao tsy afaka raha vao tsy alana fady. Dia rehefa mandro nareo an, dia ataonareo tsianjery ity soratra omeko ity. Inona indray ary izany e? Izay fotsiny e! Sitraponareo no te hampiditra an'ireny ato. Atao tsianjery tsara io an, dia atao avy any amin'ny loha mankany amin'ny tongotra ny rano fa tsy ampifamadihana hoe ny tongotra indray sasana mialoha ao. Sao dia mba be loatra dia vao mainka re hifangaro izy izay. Zay dia mitodika mianavaratra. Andriamanitra ô! Dia raha mifandiso dia ahoana indray? Dia averina ô! Tsotra kely izany. Be fombafomba koa izy izany. Dia izao an! Ndany ianao ry Anta tonga dia mandro a! Za mbola hiresaka kely amin'i Sarindra aloha. Zay ary. Mipetraha ndry eto. Izao no teneniko an-dry Sarindra a! Mba mivaha kely aloha amin'ity be famaliana ity. Ndry izao no tokony hanaiky izay lazaiko satria ndry no handimby ahy eto. Zavatra tsy milamina ve no ekekeko fa. Tsy milamina ahoana e? Inona no tsy anananareo ato an-trano ato? Izay tianareo rehetra dia azo. Izany dia tsy milamina. Mpivavaka anie ry dada ilay izy fa tsy hoe mpanao asan-devoly. Mangina ianao an! Tsy ilaiko ianao mamerimberina an'izany intsony. Tsika taloha mba nandeha nivavaka ihany dia tsy azoko mihitsy dada ty. Nareo izany fa tsy za e! Efa zay ny zavatra mipetraka ato an-trano dia ajano. Dada ary taloha mifandefa ana mianatra sekoly alahady. Humm tsy ilaina izany. Makizo fara izany. Hay nivadika izany indray. Izao no tena antony iresahako manokana aminao e. Tsy tiako ho henon'ny mamanao ity zavatra ity. Hitadiavo vady aho. Ah! Fa angaha moa izany mama tsy vadin'i dada? Vadiko izy fa tsy ampy e. Andriamanitra. Izay no lalàna mifehy anay, tsy maintsy manambady mihoatra ny iray. Fa dada ve adala e! Dia ahoana raha henon'i Neny izany? Dia dia izaho mihitsy ve no asianao mitady vady ho anao? Ianao mihitsy fa iza indray e? Andriamanitra. Tena efa mihoatra ny tokony ho izy ange izany resakitsika izany ry dada e! Fa inona loatra ary izany fikambanana misy anao izany? Mampahazay ny mampanakarena antsika ohatr'izao ka! Tsy aleoko ihany tsika ilay mivarotra koba ka! Tamin'ireny ianao tsy nanan-kevitra an'izany. Aza miteniteny foana eo ianao e! Izay mibaiko dia tsy maintsy atao. Dia izaho mihitsy ve no hitady vehivavy ho anao ry dada? Zanakao vavy anie aho e! Izay mibaiko ry kiana kely ity a! Baiko nilatsaka avy any ambony izany, zanakao vavy ihany no mitady vady ho anao. Tena efa nivadika horreur izany fiainantsika izany dada. Tsy ahy tsy mahavita an'izany. Io indray ianao le be famaliana a! Raha mba fantatr'i Neny moa hoe izaho no nitady vady ho anao dia ahoana? Tsisy idirany izany e! Milamina foana isika. Nareo mianaka tsy ariako izany. Tsy afaka hanao an'izany aho ry dada fa tena miala tsiny sy mifona aminao. Humm, tsy handany ny harentsika anie izany e! Mahasoa antsika izany. Raha ny didididy noteneninao tato an-trano afaka ekeko ihany, afaka ekeko ihany, fa ilay hitady vady ho anao hoe hatao fanampin'i Neny aloha tena tsy vitako e! Na dia hijery ny fahorian'i Neny fotsiny aza dia tsy zakako. Izy anie tsy ary hipetraka amintsika ato e! Any amin'ny trano hafa izay no hipetraka. Tena tsy zakan'ny saiko izany ry dada. Za indray ve izany hampiroboka anao amin'ny fijangajangana sy ny fahotana? Mampitandrina anao aho ry Sarindra a! Tsy maintsy tadiavanao vady aho. Baiko izany. Tena ataovy izay ataonao ry dada fa tsy hanao an'izany aho. Hay! Fa inona ary ity nanjo anao e? Dia tena tsy afaka mitsangana eo mihitsy izany ianao io? Ianao ve ahoana e? Tena tsy afaka e! Sao dia mba manao film? Ianao koa? Fahatsapako ny tenako aza ohatran'ireny tsisy tapany ambany ireny. Tena marina ve? Raha tsy mino ianao dia tsongoy aloha e! Ao e! Dry, tsy henonao ve izany? Tsy henoko e! Ah! Efa tena faran'izay mafy be anie izany ataoko izany e! Tsy mahatsapa n'inon'inona mihitsy aho e! Loza! Fa naninona? Nga nianjera sa voadona sa nisy inona? Dia tsy haiko mihitsy e! Dia ahoana izany ho any amin'ny dokotera? Za ry ity tsy afaka ko. Izy ity koa anie ry se tsy afaka ny dokotera e. Zavatra hafa mihitsy ity mahazo ahy ity. Fa ahoana? Tsoriko aminao amin'izay ny marina e. Misy zavatra ambadika be dia be ao anatin'izao fananantsika harena maro dia maro izao. Efa fantatro anie izany e. Amin'ny ampahapahany no fantatrao e, fa tsy izy rehetra. Nisy zavatra nangatahan-dry zareo tamiko dia tsy vitako e. Tsy azoko. Ka Sarindra no tadiavin-dry zareo hovonoina, dia ny tanako mihitsy no mandatsaka ny ainy. Sarindra, Sarindra zanakitsika ve? Fa misy Sarindra firy ato? Efa tsy rariny intsony kosa izany ka! Fa, fa, fa Sarindra izao aiza? Sao dia mba efa tsy ao intsony ny zanako? Ao izy. Sarindra! Sarindra! Ao aho izy fa ianao koa. Koa maninona tsy mamaly? Sarindra! Ahoana ry Neny? Za ve dia hahavita an'izany? Tapitra ny aiko. Izay no mahatonga ohatr'izao. Dia, dia inona izany ny fanafodin'io? Tsisy. Ary raha azoko ange izany tena fikambanana mpamono olona mihitsy no misy anao ity e! Efa namono mihitsy aho. An! Ianao ve nahavita namono olona izany? Eny ry Anta. Tena tsy nampoiziko. Fa dia naninona loatra e? Ka tsy maintsy. Baiko ilay izy dia tsy maintsy tanterahana. Loza. Efa novonoiko daholo ny zana-bady rehetra rehetra iny misolo ny sarindra fa tsy nety zareo. Daholo? Fa firy izany ny olona efa novonoinao? Telo. Andriamanitra Andriananahary. Zany ve tsy ho tapitra ripaka ato anay? Na za koa ary izany ny angatahany dia omenao? Tsy vitako e. Tena tsy vitako. Zanakao ary izany na ripaka ko tsy vitako ahoana? Ka tsy zanako izany fa zanak'ireny vadikeliko ireny e. Tena loza mihitsy ity zavatra nataonao ity. Sady vita mampirafy ianao fa mbola mamono olona koa. Mendrika anao ihany ny alemy eo. Bilao eo. Aza latsana moa ry Anta. Noho ny aminareo mianaka anie no anaovako an'izao e. Ary mialà mihitsy ianao tao amin'izany fikambanana izany fa tena zava-doza kay. Fa izy ity ve sangisangy e? Rehefa niditra dia tsy afaka miala intsony fa ny Tsy afaka miala ahoana e? Efa nanao contrat. Raha vao mivadika dia ny aina no manefa. Izany koa no tena loza. Nefa moa izao afaka ho aiza intsony fa dia efa eo aloha dia ereto eo. Iza koa izany tsy mahita izany. Mandroso e! Salama nareo tompoko. Ahoana Johnny a? Salama tsara fa nanao ahoana ramose izany tsy salama izany? Zao ty Tony a! Sambatra ianao mbola afaka mitsangatsangana any. Fa ahoana e? Sakaizam-pandriana kely aloha izao, tsy fantatra izay any aoriana any. Hay ve, mirary soa ary e! Misaotra. Fa tsy hoe tonga nampitrotraka aty patron fa sady hiala tsiny betsaka. Nisy loza niseho tany an-dalana tany. Fa misy inona indray Tony? Ka nisy dahalo nanafika anay dia potika ny fiara ramose e! Ah! Efa vitan'ny zalahy planina maty paika mihitsy. Tsy mpivavaka le nentin'lah. Tsy haiko aloha izay tao anatiny tao e, za tsy nanontany. Efa miteny an'lah foana hoe adidio aloha le olona. Ka le izy tsy hitako nisy nanao lakroa anie e. Ka zao anie le zavatra nitranga e. Nasian'ny zalahy naka sisiny aho dia navoaka daholo ny olona, savainy teo daholo ny olona tsirairay dia navoakany daholo koa ny entana, avy eo avy dia natosika ny zalahy any anaty hantsana any ny tomobile, potika tanteraka. Maty aho fiara a! Tena mifona aho patron a! Tena tsy nampoiziko ilay izy, mba tsy hivonoany aza zahay. Patron, efa fa maninona ianao? Hono hoa ry Neny. Ahoana akia? Fa iza nanao an'ilay ferapara io? Izaho no nampanao an'io fa ahoana? Ohatran'ny tsary dia azokazoko any ilay hoe sambatra izay maty eo amin'ny Tompo ahoana moa izany? Inona no tsy mampety an'izao? Izay ihany ilay mahavoa an'i Neny ity manary. Ka tso no tsy maintsy soratana eo. Inona moa izany dada no hoe tao amin'ny Tompo? Efa iaraha-mahita ve ry Neny fa tamin'ny fahavelony nge dada io ka tsy tia fivavahana mihitsy? Dia rehefa maty vao hoe sambatra izay maty ao amin'ny Tompo ahoana? Eny e, fantako akia izany fa fa tsy maintsy asiana an'izao ange ny ferapara e! Inona ary no tadiavin-dreo soratana eo inona? Io ry Koa ny zavatra efa formalité efa any amin'ny mpanao saisie dia efa adika fotsiny. Na izany aza ry Neny ohatran'ny tsy dia tena mandresy lahatra ahy loatra. Sarotsaromanao foana ilay izy. Tsy mety izany. Dia inona no tian-dry hahatongavana e? Esorina teo Ataovy indray tsotra izany. fotsiny e! Ataovy tsotra Dia fotsiny. tsy asiana tenin'Andriamanitra izany? Aza asiana fa dada aza tsy tia an'izany tamin'ny fahavelony. Sady amin'izay koa misy hoe nantsoin'ny ray hody any aminy. Mba diniho ihany ilay zavatra soratana fa tsy ray iza izao izany? Ndry koa akia dia manasaro-javatra ka. Aleo mba handeha lojika ihany ilay fiainana ka. Ka izany efa teneniko an-dry izany hoe formalité efa ao anaty ordinateur io fa ny anarana sy ny daty fotsiny no soloina. Na izany aza aleo handeha tsotra fotsiny fa tsy maninona io na tsisy tenin'Andriamanitra aza e. Ndana ataovy ary dia izay hanaovan-dry azy ihany e. Dia ahoana koa izany ny fotoam-pivavahana raha ny eritreritrin-dry dia tsy asiana koa? Sy aleo rangaha tsy asiana fa avelona ary izy, iza moa no tsy nahalala hoe tsy tia fivavahana dada? Sady nga koa izany misy fiantraikany amin'i dada tsony e! Tsika velona no mila an'izany. Ka mahamenatra ny fiarahamonina anie akia izany e! Hay koa ny an'olona rehetra rehefa mamoaka faty fotoam-pivavahana tahaky ny inona ny atao? Entina any am-piangonana ary ny sasany. Izy ary fahavelona tsy tia an'Andriamanitra koa ho maty ary dia inona intsony ny fiantraikan'izany? Tsisy hoa! Velona ihany ny ilana fanavotana ry Neny a! Tsisy sentiment mihitsy nareo. Reny anie nge ry Neny mba niteny ihany nanohatra an'i Dada ianao ohatran'ny tsy taitra mihitsy. Sarotra be koa anie ilay manohatra azy e! Izy ny raim-pianakaviana, izy ny lohany dia izy no mahalala ny mety sy ny tsy mety amin'ny fiainantsika. Ka mba ilana koa no mijoro amin'ny fahamarinana fa ianao voatapina ny vola amin'ny masonao. Sy aiza koa moa e! Marina fa hoe kely aho miteny an'izany izao fa mba talohan'io vola io nge dada mba nitondra antsika hoe nandefa anah nianatra sekoly alahady sy ohatrohatran'izany ihany fa asa mihitsy izay nampivadika horaire azy ohatran'io e! Izany no tena hoe ny olona jamba amin'ny vola tokoa, manao tsinontsinona an'Andriamanitra. Allô? Ahoana akia Lalao a? Tonga any izao dia izao ahoana e? Za ary tsy afa-mihetsika angaha tsy ndry ny vadiko maty ato. Fa misy inona? Andriamanitro ô! Fa loza inona avy ary izany ry lanitra? Fa. Ah! Tena tsy mahalala an'izany akia, tena marina e! Nga misy hevitra izany fa aleo aloha vita ny fandevenana vao afaka mankany aho. Eny e, izay izany, misaotra ndriky iny niantso e. Ie, alevina androany. Après midi. Ie, ho avy ndry. Eny akia. Misaotra an. Rehefa avy eo izany. Fa inona hono ry Nefy ianao ohatran'ny hafahafa be izany? Loza akia ry Sarindra. Fa inona e? Trano be antsika ery avaratra ange hono ky trongisan'ny bildozer ao fa tanim-panjakana hono ilay izy dia Andriam. Hoe ilain'ny fanjakana ilay tany dia avy dia notrongisin'ny zareo efa rava tanteraka ao. Ary mba tsisy fampilazana koa izany e? Aa, ndry ny tsy naharaka fa efa nisy ady tany amin'ny tribonaly izy io. Dia nitapitapenana vola teo moa hain-dry ihany. Dia neritreretina hoe tsy hihetsika intsony ilay fanjakana kay moa izany izao dia rava akia tsika, inona intsony. Kobo! Sady mafana no mamy tsara zareo a! Kobo! Kobo! Sady mafana no mamy tsara zareo a! Ary neny toa tsy miteny mihitsy e! Tendako efa ho tapaka. Ary toa mitomany. Tena menatr'olona Aleo aloha hipetraka kely eo tsy fa nareo akoho zany be santimaka be ery nefa ny ahy mahavarotra. Mipetraha aloha. Fa inona marary? Menatr'olona ho ahy. Fa menatra nahoana? Sady mahatsiaro ny dadanareo aho. Hay, neny koa izany zavatra efa lasa efa ela be izany. Tena efa raha ny fiainantsika akia. Efa tena miverina amin'ny koba ihany izany. Za nefa mahita hoe zao any sambasambatra kokoa. Tena sambatra moa zany. Zao ary neny tena miadana be a. Zao nge tsika tena mivavaka e. Omen'Andriamanitra izay ilaintsika tsika, malako foana isan'andro fa tsisy hoe koba masiso ohatry ny taloha. Vola madio ny miditra, milamina tsara ny saina. Tsika manompo an'Andriamanitra ara-dalàna, tsy misy sakantsakana. Eny e, tsy haiko na hoe mbola zaza loatra ndry na izany tsy mbola mahatsapa tsara an'izany zavatra iainandry izany fa tena mavesatra akia ny fiainako a. Eny e, ny tenin'Andriamanitra aza miteny hoe raha tsy miverina toy ny zaza nareo tsy hiditra ny fanjakan'ny lanitra. Eny e, misaotra an'Andriamanitra ihany aloha ny amin'ny fisian-dry e. Raha tsy teo koa angamba ndry dia tsy haiko hoe hanahoana ny fiainako mety niara-maty tamin'ny dadanareo tany. Adinoy ihany izany alahelo sy ranomaso isan'andro lava izany fa tsy hitan'i Neny hoe manome fiadanana be ho antsika ve Andriamanitra? Marina akia izany e. Saingy eny e, amin'ny maha olombelona akia dia voakasika kely ihany ny fo a. Aiza moa izao ireo harena be nilomanosana taloha ireo? Tena hoe niara-levona tamin'ny dadanareo. Tao anatin'ny indray mipi-maso anie dia tena fongana e! Izao sisa. Hain'Andriamanitra foana ny manondrotra antsika amin'izany ry Neny fa aza taitra. Aza malahelo. Kobo! Sady mafana no mampisaina zareo a! Andriamanitra. Kobo! Hoe hoe hiatrehako an'izao fiainana izao. Kobo! Sady mafana Dia aza atao mankamamy fitaky ny haren'ny tany intsony aho. Loharano fahavaratra, nandrenesana an'i Eddy, Saonjo, Tahiry, Eva ary Aina.